ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amena. Hivavaka ary isika ry havako. Ry Tompo Rainay any an-danitra ô, endrey ny hafalianay, omenao indray an'ity andro ity. Ny manodidina anay rehetra Tompo, eny na dia ao anatin'ny hatsiaka aza izay dia efa ifalianay izany satria fanomezana avy aminao. Misaotra fa fahasoavan-dehibe ny mbola irinay Tompo ataonao ao amin'ny fiainanay koa enga anie izay hanana fo tsotra mety hitoeranao ry Jesoa Kristy. Dia amin'ny anaranao irery no anaovanay an'izany vavaka izany. Amen. Anisan'ny tantara anankiray izay mampieritreritra tokoa ato amin'ny Baiboly ry havana ny tantaran'i Esao izay tsy nanaja, tsy nijoro ho mahatoky amin'ny maha zoky lamatoa azy. Anio dia mbola hanohy tsika ny amin'ireo ohatra ny amin'ny hoe ahoana ny olona tsy mahatoky ry havana. Ireto telo ireto ary no tombontsoa azon'ny lahimatoa ao amin'ny Baiboly. Voalohany, amin'ny lova dia mahazo anjara an-droa izy, miohatra amin'ireo zandriny. Faharoa, izy no mandimby ny rainy ka lasa ny filohan'ny fianakaviana, eny, mety ho filohan'ny foko mihitsy aza rehefa maty ny rainy. Ary fahatelo, izy no voalohany atolotra ho an'i Jehovah ary mahazo ny fitahiana tononina amin'izany. Ho an'i Esao, dia nafoiny tamin'ny hanina andraimbavy izany. Inoy ange ny anambaran'ny Baiboly azy, andeha vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Ary mitandrema tsara, fandrao hisy hiala amin'ny fahasoavan'Andriamanitra, fandrao hisy faka mangidy ny tsiniko mampikorontana ka ho voaloto ny maro, fandrao hisy mpijangajanga na olona tsy manaja ny masina, dia tahaka an'i Esao izay nivarotra ny fizokiany hahazoany hanina indraim-bava. Fa fantatrareo fa rehefa afaka izany, na ta handova ny fitahiana aza izy dia nolavina, fa tsy mahita izay hibebahana izy na dia nitady fatratra tamin'ny ranomaso aza. Amen. Ao amin'ny Hebreo toko faharoa ambin'ny folo andininy fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny faha-17 no ahitantsika an'izany ry havana. Ny fizokiana dia tahaka ny fahasoavana rehetra. Izay ilay hitantsika eto hoe tandremo fandrao hisy hiala amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Na zokiolona ianao, na zandriolona ianao, na farany ianao, fahasoavana daholo izany e! Mainka koa moa izany fa omen'ny Tompo andraikitra ianao, ohatra ny hoe izay izao mpitandrina, ao ny diakona, mpiandry, mpitoriteny, katekista, tsika any amin'ny sampana, mety hoe sampana tanora, ianao vokovoko manga, ianao sampana mpanazava style sy ny sisa rehetra. Ireny izany an, natoa ianao tafiditra anatin'ireny dia izay ilay atao hoe fahasoavana izany. Dia ireny fahasoavana ireny izany araka ny nambara eo dia tandrovana tsara, tsy atakalo amin'ny zavatry ny tany izay hanina andraimbava voalaza eto izany. Be dia be ny zavatry ny tany an, mety ao ny revirevy samihafa, mety ao ny fivilian-dalana amin'izao fiainana izao ka lasa indray sady mandeha any am-piangonana alahady dia mandeha any amin'ny toeran-kafa indray ny alatsinainy sy ny toy izany. Eo ny fanompoana razana ririnintsika izao, izany rehetra izany izany endriky ny fialana amin'ny fahasoavana avokoa. Dia hitantsika eto fa tena mafy ny nahazo an'i Esao satria hoy ny andininy faha-16, Fandrao izy mpijangajanga na olona tsy manaja ny masina, izay ilay fahasoavana, dia tahaka an'i Esao izay nivarotra ny fizokiany azahoany hanina indraim-bava. Fa fantatrareo fa rehefa afaka izany, raha ta handova ny fitahiana izy, dia nolaviny, fa tsy nahita izay hibebahana izy, na dia nitady fatratra tamin'ny ranomaso aza. Ny fahasoavana nomen'ny Tompo anao ry havana dia aza atakalo zavatra hafa amin'izao fiainana izao ary arovy, arovy mihitsy mba ho mahatoky ny amin'izany tsika fa rehefa tsy mitandrina manao akinanga tahaka an'i Esao eto dia tena endrika tsy mahatoky izany ka tandremo, tandremo fa mahavery ry havana. Amen. Vavaka ary sisa. Tompo ô, ireo fahasoavana rehetra efa noraisinay nanomboka teo amin'ny batisa, mampandray fanasana ny Tompo, ny andraikitra samihafa sy ny fanompoana nomenao anay. Ampio izay hanamasy tena hanao an'ireny ho zava-dehibe Tompo. Tsy. Mifaringotringotra amin'ny raharahan'izao tontolo izao izahay. Fa hitanay tokoa fa mafy ny nahazo an'i Esao, enga anie mba tsy ho aminay izany. Ho mahatoky eo anatrehanao amin'ny atao sy ny fiainana rehetra. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amena. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amena.